Amkafaliana indray tompoko lasy tompoko vavy no hitsidiana ny tokatranonao amin'ity alina ity asany ianao araka izany anaraka ireo vaovao nangony ny mpanao gazety ny teto amin'ny fahitalavitra mativey tamin'ity androany ity isantarantsika ny vaovao dia makasika ny toetrandro tahaka ny andro tamin'ity herinandro ity dia mbola tsy hisitraka orana isika eto andrenivohitra amin'izao farany herinandro izao ahiana kosa nefa ny andalovan'ny faritrandro ratsy amin'iny herinandro iny araka ny tombana izay nambara ny sampana mpamantatra ny toetrandro etsy ampandrenomby ary ho ary efa mianitra tsikelikely ao anatin'ny voninandro ririnina amin'izao fotoana izao isika eto Madagasikara efa miatsapa ny fidinan'ny maripana nanambarany avy eo amin'ny sampana mpamantatra ny toetrandro fa raha ny farany herinandro dia vinavinana tsy ho isy ny orana mbola anatin'ny voninandro ririnina tanteraka izany hoe somary mandraoana mety ho arahany erika raha ho an'ny faritra amin'iny faritra ampovoan-tany dia ny ilaina antsinanana manontolo somary mahazo orana bevetsaka kokoa fa indraindray zany a ahitana orana tandrifindraoana ihany a somary mety arankotroka amin'iny faritra beny somelatra iny a raha lazantsika hoe ho an'ny lahady ohatra lahady a sy ny amin'nylatsinainy any dia ny mikasika amin'ny maripana indray a dia somary milatsaka kely zany hoe mangatsitsika manodidina ny efatra enina ambin'ny folo a ka hatramin'ny valo ambin'ny folo a raha ohatra hoe avanti amin'ny faritra ampovoan-tany a ary manodidina ny telo amby roapolo ka hatramin'ny telopolo ao amorontsiraka fa ny ahitanany ambony indrindra zany dia mbola morondava matratra dimy amby telopolo degré celsius anatin'ny telo andro io zany mbola tsy miresaka andro ratsy a fa ho hita eo nykelany amin'izay a ho amin'ny herinandro na izany anaty izany aza dia andrasana ny mety isy ny andian'andro ratsy amin'ny herinandro avy iny